maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny ora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Amin'ny fifaliana indray no hiara-banantsika rehetra na hatratra indray izao maraim-baovao izao no tahin'ny tompo nandritra ny tontolo andro maly nandalo ny alina manontolo ary indro fa no taominy tamin'ny alalan'ny fanahy masina afaka miara-miombona amin'izao fanompompivavahana amin'izao maraina izao. Mantsika eo am-pelantanantsika ny salamo fa 8:10 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Salamo fa 8:10 andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Ndeha arytsika hisaotra sy ideran'ny tompo hiara-iombona amin'ny mpanao salamo manao hoe: mirafy rahambaovao an' Jehova fa efa nanao fahagagana izy, ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina no nahavitany famonjena. Jehova efa nampafantatra ny famonjeny teo masony jentilisa no nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita ny famonjen'Andriamantsika ny fahazatany efatra. Miobio an' Jehova ary tany rehetra, velomy ny oby ka mihira. Amen. Ny dera, ny laza, ny saotra, ny voninahitra izay efa nao hatray indro sandratray eto anatrehanao ry avo indrindra ilay tsy tompahary izao rehetra izao. Mendrika anao loatra izany tompo noho ny alehiben'ny herinao sy ny voninahitrao. Ianao ilay ray mahefa ny zavatra rehetra. Ho anao anie ny voninahitra mandrakizay ankehitriny falo ny fonay fa indro fa tafahombona indray amin'izao fanompompivavahana maraina izao. Ary faly izay satria ianao dia mampiatrano anay ary tsy izany ihany fa manatrika anay amin'ity anio ity. Tompo miariary eo anatrehanao ny tsy fahataterahanay ary izahay dia tsinotsinona eo anatrehan'ny fahamasinanao. Izany nangatanay ny amelanao ny elokay, anadiovanao ny fonay sy ny fanahinay. Avozy izahay fanahy masina fa maro tokoa ny eloka vitanay na dia ampianarina ny teny mandrakariva azy izahay mba hanananay fiainana vaovao aminao. Mino izay tompo fa tsy taredretra ianao fa ho avy ianao ka hanadio anay, hanaho anay amin'ny alalan'ny fanahy masina, hahatonga anay olom-baovao aminao Jesosy Kristy. Dia ho marina aminay ny teninao fa izay manantona anao dia tsy mba ho lavinao mihitsy. Ianao izay miteny aminay ankehitriny hoe mety aho, madiova ianao, ho tanteraka aminay tokoa ny izany tompo ankehitriny. Falo ny fonay fa manana anjara ny amin'ny teninao, ny teninao izay mitondra fahavelomana, mitondra fahariana vaovao ao anatinay. Ianao anefanay masina hitarika anay sy hampianatra anay amin'izany. Ary ity fotoanan'io ity dia apetraka eo an-tananao ho fivoriana masina anie, tsy aroaroam-paharatsiana isehoan'ny voninahitrao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Arak'izay voalahatra ao amin'ny karatry ny mofinaina dia ny filazan'ny tsaran'i Jesosy Kristy araka ny Lioka 5 ny 2:12 ka hatramin'ny 9:10 no mofinaina anjarantsika amin'ity anio ity. Ho vakiako izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ary raha tao an-tanàna anankiray Jesosy indro nisy lehilahy heniky ny abokana ary noho ny nahita azy io dia niakohaka ka nitaraina taminy hoe: Tompoko, raha mety ianao dia mahay manadio ahy. Ary Jesosy nanindritra ny tanany ka nanendry azy ka nanao hoe: mety aho, madiova ianao. Ary ny abokany niala taminy niaraka tamin'izay. Ary Jesosy nandrara azy tsy ilaza amin'ny olona na dia iray akory aza, fa mandehana hoy izy misehoa amin'ny mpisorona ka manatera ny fanadiovana anao araka ny andidin'i Mosesy ho vavolombelona amin'ireo. Fa mainka ny elo bebe kokoa ny lazany dia niangona ny vahoaka betsaka hiaino azy sy hositranina tamin'ny aretiny. Ary niala teo izy dia nitoetra tany anefitra ka nivavaka. Ray masonao, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ho aminareo hatrany anie ny fahasoavana. Amen.
Arak'izao perikopa hitantsika izao moa dia ity izay voalahatra tamin'ny alahady lasa teo, ary marika manokana moa tamin'izany le hoe natokana hitondrana mibavaka ireo marary hoditra. Ny FJKM manokana moa dia manana an'izay sehatr'asa manokana izay ho fikarakarana ireo olona izay tratra ity aretina ity. Ary tsy izany ihany fa maro koa ireo karazana valanaretina izay sahanin'ny Fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ahafahany mikarakara ny olona izay mila vonjy ao anatin'izany aretina izany. Fa ity tantara ity arak'izay efa novakitsika teo dia tantara anankiray izay tantarain'ny Lioka, fony Jesoa vao avy nanomboka kelikely ny asa amin'ny fanatanterahana ny iraka izay antondihany eto amin'izao tontolo izao. Filazantsara araka ny Lioka moa izay fantatsika fa tsy jiosy fa hafa firenena, ary voalaza fa tena zanaky ny kolotsaina helenista na ny kolotsaina grika ity Lioka ity, ary ny fantatra tamin'ny tantarany dia dokotera mpitsabo izy ity, mpanaradia ny apôstôly Paoly, ary ity Lioka ity no nanoratra ny filazantsara araka ny Lioka sy ny bokin'ny asan'ny apôstôly, raha ny voalaza ny mpandinika izany. Ary taloha aza ireo boky anankiroa ireo dia toa nitambatra fa rehefa taty aoriana vao nisarahana ity filazantsara ity mitantara ny asa izay nataon'ireo apôstôly rehefa nirotsaka ny fanahy masina. Eto izany dia tsika moa raha teo ao anatin'ilay fiaraha-miombona hatrany amin'ilay loha hevitry ny volana izay ombonantsika amin'ny mpino FJKM maneran-tany dia ny hoe mahefa ny zavatra rehetra ny tompo. Jesoa izay asongadin'ity Lioka ity atao anatin'izao tantara izao dia Jesoa ilay mpamonjy izao tontolo izao, ilay Mesia ho an'ny firenena rehetra tsy ankanavaka, na jiosy izany na jentilisa izany, na ny olona izay amin'ny kilasy ambony heverin'ny olona fa sokajin'ny olona ambony, na izay mety ao ambany toetra saramba be mbahoaka izay manaiky azo ho tompo sy mpamonjy ny fiainany, dia izay indrindra ny antondian'i Jesoa araka amin'ny fitantaran'ny Lioka eto. Ary hitantsika fa olona marary hoditra, izany hoe boka no voaresaka amin'izany. Ary tsy miafina amintsika fa any amin'ny bokin'ny lalàna ireto marary hoditra ireto dia sokajiana ho isan'ny olona maloto any amin'ny Levitika kosa any misy an'izany, raha tsy diso ny fitadiko tany amin'ny toko 7:10 any miresaka ny amin'izany hoe fikarakarana ny olona marary hoditra, toko 4:10 amin'ireo olona izay marary hoditra na atao hoe boka ihany koa izany. Misy lalàna hifehezana an'izany aretina izany sy ny olona izay tratra an'izany. Ary dia teo no nahatonga n'ilay hoe fanokana monina ireto boka ireto. Ary misy ihany koa ny fiheverana tamin'izany fa izany aretina izany dia vokatry ny fahotana matoa ny tranga amin'ny olona anankiray. Ary ny boka arak'izany dia anisan'ny sokajin'olona izay voailiky ny fiarahamonina teo amin'ny tontolo mpiarahamonina jiosy tamin'izany vanim-potoana izany. Zavatra mahagaga nefa eto, Jesoa rehefa nanantona azy ilay lehilahy izay marary hoditra na ilay lehilahy feno abokana dia tsy mba niataka taminy, fa dia ampitiavana no nandraisany an'ity lehilahy ity. Ity lehilahy ity izay naneho fanekam-pinoana lalina tamin'ny tenenany hoe tompoko. Ary teo amin'izany hoe nalaza moa tamin'izany ny atao hoe kolotsaina grika tamin'ny vanim-potoana izay nanoratana n'ity filazantsara ity. Ary tamin'izany ny olona anankiray atao hoe tompo dia olona tena lehibe tokoa eo amin'ny fiarahamonina, ary mety ho mpanjaka mihitsy azy izany, manam-pahefana lehibe izay fantadaza eo amin'ny fiarahamonina. Ary matoa izao teny izao no netiny nanatona ny Jesoa hoe tompoko, dia tena nametraka mihitsy izy fa ity tokoa ilay afaka hitondra famonjena ho an'izao tontolo izao. Karazana fekena finoana izany le afaka hoe ity ilay tompo ny tompo, mahefa ny zavatra rehetra, afaka manafaka ny olona amin'ny zioga maro samihafa. Ary izay raha teo no ambaran'ny testamenta taloha izay anisany soratra masina izay nasaina novakian'ny tompo
rehefa tany Galili izy tao amin'ny sinagoga anankiray dia zao nambarany hoe ny fanahin'i Jehova no atao amiko satria nanositra hitory teny somafaly amin'ny malahelo izy, naniraka hitory fandefasana mifatotra izy sy fampahiratana ho an'ny jamba, hanafaka ireo izay ampahoriana. Jereo fa sokajon'olona zay manana olana eo anivon'ny fiarahamonina izay mahatonga azy voailika eo amin'ny fiainana andavanandro no anisan'ny voatanisa ao anatin'izany andin-tsoratra masina lazain'ny Isaia mpaminany zany any amin'ny toko faraky emimpolo andininy voalohany sy ny faharoa. Ka inona ny zavatra zay azontsika raisina ao anatin'izany rehetra izany dia zao hoe Jesoa manana maefa ny zavatra rehetra. Dia voalohany dia zao hoe misokatra amin'ny sokajon'olona rehetra. Jesoa maefa ny zavatra rehetra, misokatra amin'ny sokajon'olona rehetra. Na dia nanana ny fahefany amin'ny mahamesia azy aza ny tompo, amin'ny mahatompony tompo mpantsaka ny mpantsaka azy, dia eto Jesoa dia maneho fa misokatra amin'ny olona rehetra. Tsy natao an'ny jiosy ihany, tsy natao an'izay avorazana ihany, fa eny natao an'ny sokajon'olona rehetra hatramin'izao lehilahy zay marary ny ampokana izao indrindra aza. Ireo tsara zany ny fomba fampiasany zany atao hoe fahefana izany, tsy mba tahaka ny an'izao tontolo izao. Ny olona anankiray izay fahita eny amin'ny fiainana andavanandro rehefa mahazo an'izay fahefana izay, na aiza sehatra misy azy, na eny amin'ny fiarahamonina, na eo anivon'ny ankohonana, na indrindra ihany koa izay tia anivon'ny fiangonana, indrindra koa eny anivon'ny firenena, rehefa manana an'izay toerana izay ka manana fahefana dia hita mandrakariva ny fanilikiliana, ny fanavakavahana, ary indraindray aza dia mikatona mihitsy rehefa injay tonga eo amin'izay toerana anankiray izay. Fa ny an'ny tompo tsy mba izany, fa nisokatra tamin'ny olona rehetra. Jesoa mahasarika ny sokajon'olona rehetra, ary izay rehetra mahatsapa manana hetaheta amin'izany atao hoe mila vonjy izany, gejainy ny zavatra maro samihafa, karazana habokana maro samihafa. Tsy voatery ho miseho amin'ny alalan'ny aretina izany, fa mety amin'ny resaka tontolo ara-panahy ihany koa. Ny olona rehetra izay mangetaheta ka manatona, manaiky azy, manaiky ny fahefany amin'ny mahatompo azy, ka miteny amin'ny tompoko, raha mety ianao dia mahay manadio ahy. Misokatra ho an'ny olona rehetra ny tompo, ary anisan'izany izaho sy ianao. Tsisy sokajy io, tsisy hoe satria ty ohatra izao na satria ty ohatra izao, fa dia fahefan'Andriamanitra manontolo izany. Ary jereo fa maha-Andriamanitra ny Jesoa, jereo fa miray fomba miray izy. Ao na voalazan'i Jehovah Andriamanitra ny Eksodosy toko 7:30 any amin'ny andininy 7:10 any, dia zao nambaran'ny tompo tamin'ny zanak'Israely hoe fa hiantra amin'izay hiantrako aho, ary hamindra fo amin'izay hamindrako fo. Zany hoe amin'le mahatompo ny fahefana rehetra, manerana n'izao tontolo izao an'Andriamanitra ry avako, dia manana safidy malalaka izy amin'izay tiany ampiasana sy hanehoana ny fahefany amin'ny sokajon'olona maro samihafa izay manatona anazy. Ary tsy voafetra ny zavatra maro izay mangeja ny saintsika izany, ry ono dia mba zao, ry ono dia mba zao. Indraindray rehefa aty amin'nivon'ny fiangonana na sampana, rehefa mandeha ren'le fifidianana maro samihafa reny amin'ny ho andraikitra maro samihafa, dia indraindray isika mametraka sahady hoe ino ny dia mba lasa dekona ino. Asan'Andriamanitra mahadidio zany ry havako, satria Andriamanitra dia misokatra amin'ny olona rehetra, ary izy no tompon'ny fahefana. Tsy azontsika baikona izy hoe invery tompo dia ohatra izao, fa arak'izay hitondrany ka mahasoa ny zanak'olombelona dia tanterahany avokoa izany. Ary izay indrindra no nahatafotohina ny olona sasany rehefa mahita ny tompo mitakosina amin'ny olona karazan'olona voailika tahaka n'ity boka ity, indrindra ireo fahefam-pivavahana natanjaka tamin'izany, ny fariseo, ny mpanora-dalàna, ny sadoseo sy ny maro samihafa, raha tarafintsika ao amin'ny tantara izay voarakitra ao amin'ireo filazany tsara ireo. Fa tsy izany ihany, fa zao hoe Jesoa maefa ny zavatra rehetra ihany koa dia manaja ny lalàna. Jereo tsara fa rehefa avy nanaiky ny anadiovana ity boka ity, Jesoa nanaiky ny anasitrana, dia zao nambarany miseho amin'ny mpisorona ka manatera fanadiovana anao.
zay le lalàna voalaza ry amin'le vidikosa zay nresantsika reo toko fa170 zany hoe misy fanatitra atao misy karazana sokajymoly aretina abokana misy hoe ao anatin'ny herinandro anatin'ny 7 andro misy tena maharitra dia arakaraka ny fomba fivoaran'le fahasitranan'le aretina no zavatra atao ao anatin'izany hoe fisehoana mpisorona sy ny fanatitra zay aterina noho ny fahadiovana izay ary eto Jesoa dia maniraka mihitsy hoe ajao ny lalàna na dia manam-pahefana azy izy amin'izay tiany ampiasana zany fahefana izany tsy mba nandika ny lalàna zay fandaminana mba hampisy rindran-damina eo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona tahaka an'izay hita eto tsy mba tahaka an'izay fanaony zao tontolo zao rehefa mahazo fahefana dia lasa amboniny lalàna kanefa eto Jesoa dia mihetry mankatoa manaja ny lalàna ary zany dia lesona tsara ho atsika koa eo amin'ny asa fanompoana zay nendren'ny tombo atsika na toy inona kilasy misy atsika isika zay efa nomen'ny tompo fahefana anitsaka menarana somainoka tahaka nanyrandray any nanyrahako anareo koa zany nambaran'ny tompo ary iny le fanirahana iny dia famomezana anao fahefana iny mba hanoa ny asa-pamonjena zay efa nataon'i Jesoa teto amin'izao tontolo zao ko maiza ary mampiasa izany fahefana ny men'Andriamanitra anao izany amin'ny fankatoavana ny lalàna sy ny fandaminana maro samihafa ety amin'ny fiangonana misy atsika nefa jekema dia malaza loatra amin'izany atao hoe fandaminana izany ary rehefa misy zavatra rehetra tanterana dia tsy maintsy mialoavana fandaminana hatrany ary fandaminana io no arahana fa raha mivoana amin'io fandaminana io ianao dia tokony hiomana hiatrika ny vokany ary zany ny fiainana eny anivon'ireny sampany ireny na ny resaka asa maro samihafa zay tanterahana eo anivon'ny sampany zany na eo amin'ny tontolon'ny asa fanompoana eo anivon'ny fiangonana manontolo ihany koa aza dia eo mandrakarivany hoe fankatoavana ny fandaminana ka ianao zany raha manaiky ny fahefan'i Jesoa zay miasa ao anatinao amin'ny alalan'ny fanahy masina tokony ho mpankatoa ny lalàna sy ny fandaminana ihany koa ianao naizanaiza sehatra misy anao aty amin'ny fiangonana ve ao an-tokantrano ve eny amin'ny fiarahamonina ve any amin'ny toeram-piasana ve eo anivon'ny firenena ve rehefa misy endrika lalàna sy fitsipika asehoy fa manana ny Jesoa ianao ilay mahefa ny zavatra rehetra zay nihetry ihany koa nankatony lalàna zay efa nipetraka ifehezana ny fiarahamonina ary fantelo manaraka an'izany Jesoa mahefa ny zavatra rehetra manetry tena Jesoa mahefa ny zavatra rehetra manetry tena jereo ny nambarana eto hoe aza milaza amin'ny olona na dia iray akory aza misy dikany lehibe zany Jesoa raha manao asa mpamonjena amin'ny alalan'ny famantarana sy ny fahagagana tahaka ny toy dia tsy mba nikendry zay anasongadinana ny tenany ka ampalaza azy eo anivon'ny fiarahamonina inona moa zavatra nisy tamin'izany fotoana izany dia zao hoe ny jiosy ane ka teo ambany fifehezan'ny fanjakana romanina ary rehefa teo ambany fifehezan'ny fanjakana romanina reto jiosy reto tahaka an'izay tantaran'ny zanak'Israely tany am-pahababoana tany amin'ny tany nandevozana dia voageja ary rehefa ao anatin'ny fahaterena dia mitady mpanony mitady mpanafaka mitady mpamonjy ary rehefa nipotra Jesoa nipotra aloha jaonina tamin'ny voalohany everiny olona fa ikitiko ngambalay Mesia kanjo tsy jaonina fa rehefa mipotra Jesoa dia ny feheveran'reto jiosy reto dia zao hoe andeha ho asandratsika ho mpanjaka izy fa izy ilay voaositra anorona indray ny fanjakan'ny Israely zay ravan'ireo fahababona amin'ny sesisesy maro samihafa ahatonga ny fanjakan'ny Israely iorina aharitra mandrakizay zay tantan'ilay Mesia ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka fanjakana hita maso eto amin'izao tontolo zao zay ny feheveran'reto vahoaka jiosy reto fa tsy mba izay no tao amin'ny tompo fa ilay fanjakana zay tsy voafehan'izao tontolo zao ilay fanjakana zay maharitra mandrakizay izay le fanjakana tian'ny tompo ahorina teto amin'izao tontolo zao tamin'ny nahatongavany nofo tamin'ny alanan'i Jesoa Kristy ary tamin'izany indrindra ny nahatonga azy nihetry niala amin'ny toeram-boninahitra zay efa nisy azy hatry ny nanorenana izao tontolo zao nihidina tetỳ amin'ny tontolo feno ota feno fahalovana efa rava ny ota nihetry izy ary nanaiky nitafy nofo mandratahaka ny olombelona mpanota rehetra
zany lay Jesosy manana fahefana ary na afaka naneo an'izany fahefana zany ary izy ka niala tamin'ny fahafatesana izay efa tsy maintsy aretany azony nataony izany fa ahoana nanetry tena izy nihetry izy tsy nanao izay hanasongadinana ny tenany fa Andriamanitra no mankalaza azy arak'izay voalazan'ny Jaona any amin'ny filazany tsara izay nosoratan'ny Jaona hoe ary ankehitriny dia asandratra ny zanak'olona ary Andriamanitra no ankalazaina eo amin'ny Jaona 3:7 ary inona ny zavatra mitranga rehefa avy eo na dia namepetra n'ilay lehilahy za Jesosy dia naninona foana fa maika ny tombo ny lazany zany voalazany etsy amin'ny 5:5 amin'izao perikopa anjarantsika izao satria nahoana mbola manana ny fotoana no ny tompo na dia ananany aza amin'ny fahefana rehetra amin'ny zavatra rehetra dia manana ny fotoanan'izy hoe mbola tsy fotoana tokony isehon'ny fisandratana amin'ity fotoana anankiray ity ry havako malala mezana azy ity lehilahy ity izay nanatona ny tompo nanaiky ny fahefan'i Jesosy amin'ny maha-Mesia azy rehefa nitanena taminy tompo raha mety ianao dia mahay manadio ahy fantatry ity lehilahy ity tsara fa ity ny mpamonjy izao tontolo izao mahefa ny zavatra rehetra raha mety ianao dia mahay manadio ahy ao amin'ny fomba fanondratana grika ry havako dia misy an'izao karazana fitsim-panoratana izao hoe ny matoateny milaza fahefana le hoe mahay ile mahay io mantsy dia hoe afaka manao ny zavatra izay tsy takatry ny saina ilay atao hoe pouvoir fa tsy le fahefana le autorité le fahaiza mitantana sy fahefam-pitantanana koa ny resahany eto fa ilay fahafahana manao ny zavatra izay tsy takatry ny sain'olombelona dia zao nambarany hoe raha mety ianao dia rehefa mampiasa n'io matoateny milaza fahefana io ao amin'ny fanoratana grika dia hialohavana matoateny milaza faniriana milaza fahavononana hanatanteraka ilay asa mahagaga ary eto Jesosy dia namaly tsara mihitsy hoe mety aho madiova ianao zany no mahatonga an'ireo firafitry ny teny ireo ndeha ry havako mahereza hatrany ary ampitoery mandrakarivo am-ponao Jesosy ilay mahefa ny zavatra rehetra mba hahatonga anao koa hisokatra amin'ny sokajin'olona rehetra tahaka an'izay nataony eto ary tsy izany ihany fa hahatonga anao ho mpanaja ny lalàna mpankatony fandaminana izay misy eo amin'ny fiainana andavanandro ary farany hahatonga anao ahay anetry tena tsy hitady izay hampalazanao fa mba hisehony ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao mirary tontolo andro sambatra ary amin'ity anio ity izay ohatrehanao miaraka amin'ny Jesosy mahefa ny zavatra rehetra n'Andriamanitra ireny ny voninahitra ho aminareo ny fahasoavana hivavaka isika indre ny hafalianay ry Tompo Andriamanitray fa manana anao Jesosy avelona izahay izay ekenay fa tompo sy mpamonjy ny fiainanay mahefa amin'ny zavatra rehetra ny mena ny fahefana rehetra ny an-danitra sy etỳ an-tany Andriamanitra velona ary Andriamanitra izay manjakatra amin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay indro Tompo atokanay ho anao ny fonay tsy asianay ambokambony fa ny manontolo ao anatinay atolotray ho anao izany mba ho fitaovam-piasanao anehoanao ny fahefanao anehoanao ny herinao sy ny voninahitrao eo amin'ny fiainanay amin'ity tontolo andro ity ary mandritra ny androm-piainanay rehetra ato amin'izao tontolo izao amin'izany rehetra izany Tompo dia hiseho ao aminay fa izahay dia misokatra ho an'ny sokajin'olona rehetra tahaka anao Jesosy tsy mba nanilika ireo olona izay heverin'ny fiarahamonina fa tsy misy lanjany ary amin'izany koa izahay dia ho mpankatoa ny fandaminana ho mpanaja ny lalàna na eo anivon'ny fiangonana eo anivon'ny fiarahamonina eny anivon'ny firenena ary tsy izany ihany fa hahatonga anay koa hanetry tena mandrakariva eo amin'ny asa fanompona eo amin'ny fijoroana ho vavolombelonao amin'ny fitoriana ny vaovao mahafaly eto amin'izao tontolo izao ianao anie Tompo tsy hiala aminay amin'ny alala amin'ny fanahy masina amomba anay hatrany ampahery anay hatramin'izay zavatra tsy takatry ny sainay ka tsy hanananay fahefana eo indrindra ianao no miseho Tompo amin'ny fahefanao lehibe mba hahatonga anay hisehony ny voninahitrao vavaka izahay ho an'ny tontolo andronay ianao anie Jesosy tsy hiala aminay isa jegondra ny ankonanay manontolo apetraka ifeno am-pelantananao ny asa mandraraha rehetra ny fianarany ny ankizy ary ny fivelomana maro samihafa ny fiombonanay akambanay izany amin'ilay vavaka nampianarinao manao hoe rainay izay ny an-danitra
ho masina ane ny anaranao ho tonga any ny fanjakanao atao any ny sitraponao ety atany ho tahaka ny any an-danitra meo anay n'io izay anina sahaza ao anay ary mamelana elokay tahaka namelana izay meloka taminay aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panay manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary mivonahitra mandrakizay amen. Raisaon'ny finoana ry havako ny tsodrano izay omena sy atolotra anao amin'ny anaran'ny tompo fa ho tanterahany aminao izany. Fiadanana ane ho an'ny rahalahy ary fitiavana amban'ny finoana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo. Ny fahasoavana ane ho amin'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina. Andriamanitra hatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'ny Kristy Jesosy. Amen. An'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.